ni ancien Paris. Manul Chawanao. Yaourt chocolat double crème, la crème des yaourts. Manul Chawanao. Reto namako reto no hoe araba zoky zandra raha bary ray aman-dreny sy ny sisa fa tsy tadidiko tsara la izy teo a miaraba tofoko ary misaotra anareo manaraka ny fandarana femina magazine miaraha aminay mandritry ny 60 minitra fa iresaka zay mahakasika na marika anankiray Argel Grant, docteur Lola hitondra antsika ny fiatraika ny tsikitsika amin'ny toetsaina sy ny toe-pahasalamana amin'ny ankapobeny ary ny tenako hitondra hevitra kely mahakasika ny fandriam-pahalemana eny amin'ny lalan-kely n'Antananarivo rehefa alina ny andro rehefa avy eo fa tsy amin'ny asa fotsika. Mety tsy fantatrintsika fa misy fiatraikany amin'ny toetsaintsika sy ny fahasalamantsika amin'ny ankapobeny ny tsika izay hetintsika amin'ny andavanandro. Zavatra natoraly be ilay izy fa raha leva zao mitsika concentré hitahina hitahina mitsika commercial tsika mitsika rehefa faly rehefa misy zavatra mahafinaritra atsika na misy zavatra tsarotsika dia mampitsikatsika ilay izy io tsikitsika io a tena misy zavatra asany be dabe ary mampiova toetsaina be dabe a ny fitsikiny rehefa mitsika isika dia misy ozatra amin'ny tarehantsika izay miasa ary ny fisiny izay tsika izay na ny fiasany izay ozatra karazana ozatra be dabe izay a dia efa tadidin'ny atidohantsika hoe amin'ny fotoana mahafalifaly mahasambatsambatra mahasonenenika no matetika na mampitsika atsika olombelona dia mibaiko ny atidohantsika izany a reo ozatra ireo a amorona na amoaka ny hormone na tsirim-panentana dia ny endomorphine izany na ny endorphine tsy zoviana amintsika intsony izany atao hoe endorphine izany singa natoraly izay mampitony ny vatan'olombelona mampitony ny sain'olombelona ary anisan'ny manala fanaintainana amin'ny vatan'olombelona rehefa mitsika isika izany na tsiky mampalahelo io na tsiky tena sorira dimy arivo arary ohatra ny andralevy io na rehefa manao selfie isika ka mitsika dia mandeha ho azy io tsy misy hoe miteny hoe inona fa vao le boche du sourire fotsiny ozy izy ny frantsay vao mieritreritra ny tsika fotsiny tsika ka mampisokatra n'io molotrytsika ireo a sy mampihetsika an'ireo ozatratsika ireo a dia efa aingana be ny fiasan'ny atido mamoaka an'ireo endorphine ireo noho izany aleo mitsika satria rehefa mitsika koa isika dia manafoana ny famorona ny vatantsika ny atao hoe cortisol ny cortisol indray a dia zavatra vokarin'ny vatantsika rehefa stressé isika na tsika matahotra be na tsika marary na tsika tezitra na tsika amin'izay zavatra eritreretintsika hoe tsy mahafinaritra rehetrarehetra amin'ny fiainatsika dia ny cortisol no vokarin'ny vatantsika ka rehefa misy tsika isika dia foana ho azy na hoe kely dia kely ny sa talan'ny cortisol foron'ny vatantsika zao zao tsika zao tahina amintsika tsika concentré be izy fa tsy maninona fa tsika foana io ho an'ny atidohantsika rehefa mimementsika izany dia betsaka lavitra noho ny tsika ny vokatry ny vokarin'ny atidohantsika amin'ny endomorphine izay ny mahatonga an'ilay hoe miomeheza fa mahafinaritra ny meme mahafinaritra mahasalama ary mampivoatra manova ny toetsaina tsika isika izany rehefa tena hoe malahelo be na tezitra be dia tsiky
Satria rehefa mitsika izany isika dia mandeha ho azy ilay mekanisma ny atodoantsika dia miena ilay stressntsika, miena ho azy ny alahelontsika na ny posturantsika ny fomba fijorontsika ary dia efa miena miova ho azy tsy le fa ohatrany hoe tsika dia ohatrany lasa manaraka ho azy tsika mitraka sy manaraka an'izay koa ny saintsika ampiarahana amin'ilay ancrage ny resantsika teto ilay izy hoe sady tadidiana hoe inona moa ilay zavatra nafinaritra anahy dia mitsika isika na tsy vitantsika ilay ancrage fa aiso rena izany dia alao ahy itsika dia mitsika dia mandeha ho azy an izay mekanisma rehetrarehetra izay izay izany mahatonga an'ilay hoe lasa optimista ho azy ny olona mitsiky lava noho ny asan'ny endorphine olona rehefa mitsiky lava koa dia tonga dia everintsika hoe olona sambatra ianao koa izany manasambatra ny vatanao ianao rehefa mitsika na tsisy olona raha mampitsika ianao fa ianao rery ihany mampitsika ny tenanao an tsy mieritreritra ny inona fa miova ho azy ilay na miova ho azy ny fomba fiasan'ny atidohanao ny eritreritrao manaraka ho azy an'iny satria mitsika ianao dia mitsika koa ny atidohanao dia mitsika ho azy ny vatanao sy ny fomba fijerinao fiainana sy ny fisainanao rehefa mitsika koa ny olona dia amin'ny teniny iralevy sociable moramora kokoa ny fanatonana olona sy ny fifandraisana aman'olona rehefa mitsika ianao mba eritrereto hoe miditra amin'ny toerana anankiray ianao dia olamonjomonjo na ianao raha tonga dia hoe andeha andeha dia ianao izany no mitsika nareo ve mahatsikaritra rehefa hoe meme isika misy olona anankiray ohatra eto tsika telo dia meme ah tsy fantatrareo izay antony mehezako fa rehefa mijery anareo an dia mime ho azy nareo ny farany ary amitsika hoe fa raha vao mome kosa hafa indray ne na mena amitsika ary vao meme anao dia rehetra nao ilay mifosana ty olono ty za fa raha mitsika indray dia hafako jereva ny rarehefa video lay olona meme be nefa meme be ho azy tampoka meme be ho azy manodidina satria contage contagieux ilay izy an dia mampisy bien-être ho antsika olombelona izany dia rehefa mitsika koa ianao dia mitovy amin'izay ihany mba tsikio nge ilay olona na olona tezitra be takinina ra dia itsikio an dia rehefa elany ela dia miova ho azy ny endriky ny olona iny raha mijery ianao izy rehefa mitsika koa ianao an dia mitombo azy ny tokony ny tenanao fitokisanao ny tenanao confiance en soi ary ny farany tsy tena ataoko hoe mety andrisika atsika itsika foana ninina mitranga amin'ny fiainatsika dia manja kokoa ny olona amintsika nisy expérience fanandramana natao mihitsiny a naseho nataon'ny scientifika dia asaina misafidy amina olona anankiroa ny olona maromaro ny anankiray mitsika dia ny anankiray tsy mitsika na ny définition famaritantsika raha hoe manja be ty olona ity na bogosy de be ty lehilahy ty rehefa tsy mitsika ilay izy dia olona tsy de bogosy na tsy de manja loatra ny akaikinao fa mitsika be dia mandeha ho azy ilay olona miteny hoe ity ny tsaratsara kokoa manja kokoa noho izany mahatsara ny endrikitsika ny fitsikiana tsy vitany mahatsara ny endrikitsika fa mampalefaka ny endrikitsika ilay izy dia moramora kokoa ny fifanatonana amin'olona moramora kokokoa ny fampitantsika hevitra rehefa mitsika isika miteny an'ilay izy no olona hoe hitanao anao manaonnonnonona satria rehefa mitsika isika dia miova koa na ny intonation izy ny frantsay ny intonation feo antsika raha dia miova lasa malefaka kokoa noho izany mahamora ny fifandraisana amin'olona ny fitsikiana mahatsara ny vatantsika amin'ny fahasalamana satria rehefa tsy be da be ny endorphine dia calme be tsika olona tsy makalaky tsika olona zen isika olona miramirana isika olona mahamiramirana ny zaintsika tsikitsiky ny anoanana noho izany a dia mitadiava fomba afahanao mitsika na tsy misy ara ho ala izy dia forceo fotsiny io tsikitsika io an fa ny fomba fotsiny hoe iny aho fandeha itsika dia mba mitsika tsy hoe manao hoe dia ajanona fa tsisy dikan'izay fa mba tazomina ilay izy an eo amin'ny roa telo minitra eo ohatra na roa minitra tazomina ilay tsika na force io na malahelo io na inona io an dia exercice mihitsy izany exercice ilay izy an ilay fitsikiana fa rehefa hitanao ny fiatraikany amin'ny vatanao amin'ny andavanandro rehefa atao foana ilay izy an fa tsy ataoko androany dia rahapitsindray iverina amin'ny taloha dia iverina motimoty dia mandeha ho azy ianao rehefa avy eo an mijanona ho azy io tsika io andramo nge dia zahao fa mahafinaritra e
Atena hafa indray no hevitra ny eto ny docteur Loline amin'io. Tsika amin'ny telefony hoe ampitsikitsikina nefa tsika amin'ny tena lizy ampitsikitsikina tompoko ny anay. Manao azafady re. Fadiny ampitsikitsika izay manaraka. Tsikitsika fao izay manomboka izao. Misentika ela aloha izay mitsikitsika dia verina eto izay rehefa avy eo. Double crème, citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille. Goûtez au plaisir d'un yaourt doublement onctueux, doublement savoureux et doublement gourmand. Yaourt Socolet double crème, la crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Marina fa tsy firenena anady Madagasikara kanefa ny firenentsika dia isan'ireo firenena voasokajo isan'ireo tsy mahandro fahalemana indrindra indrindra rehefa alina ny andro etsy amin'ny nosy rahavavy izay etsy Maurice izao a na andehandehany ampivoany arabe ny ary ianao amin'ny roa ambin'ny folo alina tsy dia misy hoe maninina izany raha tsy hoe ianao mihitsy ngano hafahafa fa ty amintsikany hafahafa ohatra hoe mahabe na miantsy ady aman'olo reny ohatra na ampiritadrita ny mason'olo fa eto amintsika koa nefa no betsaka ny mpivoaka alina amiko aloha tsy hitako maharatsy le mpivoaka alina aloha izany raisin'ny olona taloha hoe mpamosavy fa tsy iny a fa ny mandeha mamonjy toerana fisotroana kely ny mandehaaoareo fa tsy misotro kely tsy misotro foana re mandeha milanonana dia misotrosotro iray anaty karaokely misotro naturel sy kafe fampijerijery dia mitsikitsika dia mody rehefa avy miasa maro natao hoe misy ny atao hoe after work izany hoe rehefa avy miasa ianao dia mipetrapetraka kely dia misotro naturel fampijerijery dia ho no a nareo ve aloha mivoaka alina mivoaka hariva izany tsy ndraikindraiky fô anay régulièrement no miasako izany a dia voatery tsy maintsy mivoaka isaky ny weekend matetika de efa fahazarana koa izy vao nanombonomboka hoe nomboka miasa de lasa fahazarana hoe miaraka amin'ny ankizy mpiara-miasa na mpinamana de mivoaka harivariva de tsapako ny fivoaran'ny fandriam-pahalemana teto andrenivohitra izy fotoana zay zay tamin'izany andro izany ataontsika hoe fitotoana lasa mandeha tongotra izay avy ety amin'ny Rasalama ity olona roa sy telo izay a mandeha hatrany Antaninarenina satria teny amin'ny Antaninarenina teo Ankavotsy moa izany no ataontsika hoe trano fandizana nalaza tsy nisy nampatahotra mihitsy tamin'izany hoe voendaka sy ny alika indray ary ny atahorana hoe ngode misy alika arombotra fa ny mpanendaka izany ohatra ny tsy dia tena atao anatin'ny saina nefa ny amin'izao fotoana izao a na tsy voatery amin'ny alina ary fa ataontsika hoe amin'ny fito ariva fotsiny ianao ka miditra amin'ny elakelatra amin'ny 67 hektara na any ambadimbadika rehetrarehetra any dia efa hona ohatra izao sy izy ny fitenena an'izay ia marina tokoa izay irareva aloha milaza tsy anontaniana fa amin'izao taloha tsy hitako hoe be dia be ny tsisy atahoran'ny olo izany amin'ny fito ariva mandeha mandeha dia mody amin'ny efatra maraina dimy tsy maninina fa raha zao ianao no manao an'izany na miaraka amin'ny fiarabe sy ny sisa ary ianao a dia matahotra foana dia amin'izao zao be dia be ny ankizy efa nisy ankizy maty a ohatra hoe ny amin'iny maremasa iny olona tsy nampanao ino moa zany riders drift dia eny malaza misy hoe mively poiron dia misy ankizy anankiray fantatra hoe efa matin'izany dia tsika koa rehefa mivoaka ariva
be de be no misy mitaroka tampoka reny moa zany tena mbola tsy azoko hoe inona filambaniny amiko ali zany amin'izao loatra ny raha ivoaka amin'ny alina ianao dia efa anjaranao no mandray ny fepetra hoe tsy miditra amina lalatery aloha zany ny tena zay ny fomba ilazana anazy ary miaraka maromaro fa tsy mandeha miala ao an-trano ianao zany a dia tonga dia any amin'izay toerana tianao andehanana ny anana dia tsara raha ohatra ny hoe toerana mahazatra no andehanana satria raha toerana mahazatra zany a mahafantatra anao ny tompon'ny tranombarotra ohatra zany a dia efa mifakalala amin'ny mpiasa ao ianao a dia miala ho azy ny ohatrany hoe risika mety diovan'ny olona aminao na ohatrany hoe na misy olana ary ianao dia efa fantatry ny olona hoe aha ty olo ty ohatra izao ny fomba fisainany sy ny fomba nytoetrany a dia miala ho azy ny zavatra izay zay ray dia raha ohatra ny hoe iova toerana indray ianao a dia tonga dia mandray fiarakaretsaka na tonga dia miaraka anaty tofiarakaretsaka koa raha amin'izao ndraindray misy eny fiarakaretsaka efa fantatra zay teneniko hoe raha toerana efa fantatra fandehananao no andehananao dia misy fiarakaretsaka efa eo foana izy miandry ny mpanjifany a dia fantatry le olona tompony tranombatro iny zany dia na le olona tompony tranombatro ny hoe andeha ohatra raha leva zany dia taxi zany mitondra anazy teo dia fantatry le olona ihany iny dia efa ohatr'izay ny fomba ho anah manokana moa zay ny fomba fataoko amin'izao ny andray tsy mandeha raha tsy efa tena maromaro ary amin'ny mahavehivavy ny tena dia tsy mandeha raha tsy efa misy paka sy mpanatitra fa raha hoe zarery ny andeha misy fanasana ohatra dia za andro ariva ilay izy dia tena aleoko mihitsy miteny hoe tena mialatsiny io ny amin'izao na ataontsika hoe folometatra miara amina toerana somary maresadresaka anankiray areny ary ny tena atahorany satria amin'ireny la olona mikendriny ianao ratsy no miandriandro hoe izy mivoaketo satria toerana fitsotroana ao anatin'ly izy eo dia nietretin-dareo tsy maintsy misy olona misy telefona dosidosy mivoaka eo a dia eo izy nitazatazana no asiana eo a dia zay ny tsara hoe aloha aza hoe andeha aka taxi lavidavitra kely ariva dia aloha ary mifanaraka amin'izy olona misy hoe andana sécurité anareo ny asy taxi ho anay fa zay eto andry a dia tonga le tobila zay ianao vao miala ao amin'ilay toeranao fa tsy raha leva moa zany dia manana doktora amin'ity fivoahana rivotra mihitsy fa any amin'ny raha leva zany lisansafarakely fa ankoatran'izay amin'nyrevena resaka matotra indray tsika amiko a eto amintsika misy gendarme tsy latsaky ny ray alina dia tsika ve zany dia anjarantsika mponina foana ve zany iny teny hoe za tsy hivoaka fa anjara ohatrarao fa zareo zany aniny tsy aro atsika ve fa mba ampitaina miavatra any am'izay mifantatra miasa tsaraafandrindray zareo vo tamin'ny sabotsy manompatroiny misy kosa ny mandeha dia tsy hitanao rehefa avy eo efa nigataka kafe mba tsy atoriana fa nidikotenenina hoe anjaranao ny mandray fepetra araky fahafantaranao amin'izay hoe raha hoaria dia izay ny tsara aloha zany dia vondron'olona foana miaraka fa tsy mandeha mitokatokana mihitsy fa tena na vondron'olona ndray mbola mampitaoka ihany fa aloha indrindra basy plety ianao ozy izy commissaire ratandra zay koa raha ohatra ka misy elakelatrany dia tsy maninona miandrandrasa maraina vao mivoakamasava avelantsika iny fa zany kory tsy manakana atsika tsy raha vao tsy mivoaka koa tsika dia lasa manjary voaka aprise tsy te hivoaka mamazo tsy hovoakatsika ihany io doktera leva indray no menareo tsy ny raha voaka maka ny précaution sy ny prévention rehetrarehetra zay ilaina fa ny loza veda mpatsara tsy ompivava ninyinona ataonao moa rehefa ohatra ka hoe sendra ratsy koa tsy kely lalany izay ilay izy fa dia apoeritra anareo anao mety hidirana angano ihany rehefa tena ho avy izay izy koa ampomieritreritra dia isoratsika hitahina ny tondra niny ady hevitra kely nafinaritra iny entina mpitsikitsikina ihany na dia matahotra ary
tarte double crème, citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille. Goûtez au plaisir d'un yaourt doublement onctueux, doublement savoureux et doublement gourmand. Yaourt Socolet double crème, la crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Iverina amina tolona modin-dehilahy somary mianjay mitanjatanjaka kely indray tsika amin'ity andro an'ity satria collection été somary short satria ny eto andrenivohitra zany efa manomboka mangatsiaka fa ny any amorontsiraka amin'ny antonony dia la mode ny short moa amin'izao a dia collectionna short sy maillot de bain no etitsika eto a Argel Grant ny anarany marika zay nifona tamin'ny taona folo sy roa arivo a tany Californie tany a dia West Hollywood moa zany no misy an'zareo amin'izao fotoana izao a ndao ny jerentsika ny vokatra hoentin'ity marika anankiray ty e den short rehefa araka ny teny frantsay hoe ya short e short ny zavatra mahafinaritra anahy fotsiny dia le hoe tsy ilay klasika be le hoe iny dia short dia tsisy ihany fa misy haingony misy rappel la izy dia hitako hoe afaka entina mianjaika la izy raha ohatra ka hoe ohatrany hoe raha tsy sarotiny rivany amorotsiraka ivoaka rivany amorotsiraka na eto koa range na eto Antananarivo raha ohatra hoe olona tsy sarotika atsika kosa aloha mety afaka manao an'ireny a na ohatra anay zao tamin'ny andro mafantsa ena na ohatra
reny a nanao bermuda nanao corsaire mafinaritra ana fotsiny le hoe matetika ny olona rehefa mieritreritra hoe anao short de t-shirt na débardeur na polo no anaovana amin'ilay izy nefa hitantsika amin'izao fa tena azo ampivadiana amin'ny lobaka ny short ary tena miova mihitsy n'ilay image ananantsika amin'ilay resaka short rehefa hay mampiady anazy zany mampivady azy dia anjarantsika mieritreritra hoe mbola raha tsy tena mangatsika dia afaka manao an'izay raha tsy sarotiny koloha ny mpiasa ny mpampianatra ny mpampiasa ny patron fa misy mantsy la mametraka hoe tsy maintsy costard cravate lobaka fa io tokony ajaina koa ny personnalité any tsirairay rehefa tsy hoe mamofady anga ny azo ilazana azy ny fekanto sy ny zavatra entina ny ampiasana dia iny zavatra mahafinaritra ho anareo lehilahy iny koa no entinay mametraka ny veloma mandra-piona fetifety tsy hoela akory izay fa amin'ny herinandro ihany dia efa ifaka hitetindray isika misaotra anareo nanaraka anay a misaotra ny teknisianna sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny tv plus a misaotra ny esprit meuble sy monsieur bricolage ao akorindrano dia misaotra ihany koa ny maibelina ny karakara nytarehanay telo mianadaty sy mianaka dia amin'ny asapotsy indray fotoanatsika mandra-piona toko ny ancien paris nanolotra ho anao teo yaourt socolet double crème la crème des yaourts nanolotra ho anao teo